Manatra ny araba ho anareo rehetrarehetra izay ny safidy ny ampandrosoanay amin'ity larbi ariva ity isorana ianareo manokatra ny varavarana ny fatahita lavitra miaraka aminay androany isorako manokana ihany koa ianareo rehetra izay nrarysontenako tamin'ity androany ity no tsingery taona nahaterana dia manatena fa afinaritratrany ny fiarahantsika anoka ny fandana miaraka amin'ny 261 avy hatrany ary andao ho atakena any amin'ny 450 maly tamin'ny fitora ariva na hitantsika ny raiky amby folo, efatra amby roapolo, efatra amby telopolo sy ny valo amby efapolo. 535 andiam faty roa amby dimapolo sy valonjato kosa ny roa, raiky amby folo, enina amby folo, sivy amby folo ary ny fito amby roapolo. Eno tsara ary roapolo tapitrisany ariary no azonareo raha mahavaky ny 450 na iza mahavaky azy na firy samy mahazo roapolo tapitrisa ny 535 kosa dia mitetina hatramin'ny roapolo sy dimanjato sy efatra arivo sy telo alina sivy hetsy ary valo amby dimapolo tapitrisa ariary noho izany dia io indray ny cagnotte miandry anareo ho an'ity 535 ity www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money, Airtel Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taise. Samba teri. Mazo, samba teri. Tsy lava resaka avy hatrany atsika dia anomboka amin'ny alalan'ny programany PMU ho andram-pitso alakamisy andao ary hiara-hazakazaka aminay O5 loha iady ny amboarany Provence eo ambony toerana marindrano mirefy efajato sy roa arivo metatra tsika no hiaraka manana mpandray anjara enina amby folo ary arahantsika amin'ny efatrora latsaka folo eto Madagasikara aokavy no ahitanareo ny tady amin'izany dia ny reunion coursan kosa raha toa ny anatin'ny tranokala ianareo no ilalao en base dia aleo tsy miala amin'ny 2 Bessigné 3 Yoris Mendizabal mety tsara vitana kosa ny 4 Théo Bachelot 7 Justum ary ny 14 Ediardoin mety manana ingy avao tsara dia tsara ny 9 Christian Demoureau 11 Michael Barzalona ary ny 10 Crastus kely kosa ny fanantenana ho an'ny 13 Pouchin 16 Chuette ary ny 12 Boisseau en favori atolotra atsika ary anisa mety andrafitra ny Kent Etipa ny 1 Christian Soumillon 2 Pesnier ary ny 3 Yoris Mendizabal larina fahavalo Picon nahazo ny coup de cœur fahatelo izy mety ho fahatelo raha pitso reto ary niketrika avy aty aminay 3 2 8 14 4 anjaranareo misafidy na ho an'ny simple gagnant na ho an'ny couplet na ny tiercé na ny quinté mirary soanareo ary misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% pezon vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary Samba taise. Samba teri. Mazo, samba teri. tonga tao anatin'ny tontolo fanatanjahantena kosa tsika amin'izao fotoana izao fantatra fa hiala tao Juventus i Paulo Dybala tsy fantatra loatra eto hoe hoaiza izy na hoaiza fa amin'ny volana jona ho avy zao no tapitra ny contrany ary dia amin'izay fotoana izay izy zany no amin'ny vaovaontsika indray hoe mety hikisaka aiza amin'ny club ohatrany ahoana no hifindrany maro mieritreritra hoe mety hifindrany amin'ny Inter de Milan izy 5 dia mbola tsy namme tate vaovao feno kasika izany izy amin'izao fotoana izao kosa dia hitodika tanteraka any anatin'ny qualification ny Coupe du Monde de Qatar 2022 ny mason'izao tontolo izao satria dia manomboka rampitso ilay match de barrage izay hiatrehana farany hiadivana amin'ny fiakarana ny Coupe du Monde
efa tena atahorana ny toerana na ho an'ny Italia na ho an'ny Portugal satria match zay tena manana ny zefadajany kokoa satria io no anapa-kevitra ho an'ny Italia sy Portugal. Italia izay ifandona amin'ny Macédoine du Nord ary ny Portugal kosa ifanandrina amin'ny Turquie. Manomboka amin'ny rampitso lakamisy faefatra amby roapolo ny volana martsa ka hatramin'ny fahasivy amby roapolo ny volana martsa no tanterahana ireo match de barrage maromaro ireo dia ho arahantsika miandalina zany iza no tafiakatra amin'ireo ekipa rehetrarehetra ireo. Rampitso kosa sary ndao avy-atrantsika dia hamantatra indray mety handresy amin'ny lalao atolotra eo anareo ato amin'ny Sportybet androany dia ny qualification Coupe du Monde zay ihany zay io amin'ny Paraguay sy Équateur. Makany Paraguay mazava ho azy. Brésil ifanandrina amin'ny Chili mazava ihany koa fa makany Brésil isika manana cote 2,90 isika ray lalao. Raha toa zany lela vola ray alina ariary dia mety ho tonga hatramin'ny 8,4 ariary ny lela vola ampiasainareo. Raha tianareo hiakatra kokoa ambony kokoa noho izay dia manampy match ray nareo roa telo tsy maninona mihitsy mazakatra match telopolo milalao amin'ny tranokalany dia anjaranareo misafidy izany fa arakaraka mabetsaka ny match lalaonareo no mampiakatra ihany koa ny cote sy ny lela vola izay ho azonao. Taky ny omaly zao talata faharoa amby roapolo volana martsa nisy namana anankiray izay nahazo gros gain tamin'ny resaka sport resaka baolina kitra no nilalaovany azy dia lela vola mitentina hatramin'ny folo tapitrisa mahery be zao no azondra namana 10,591,000 ariary. Rehefa nilalao izy tany amin'ny galana taratra dia nandray ary io lela vola azony. Irina mba tsy izy rery ihany akory no hitotona ny vitana tahaka izany fa ianareo any atokantrano any dia mba hitsikiny vitana ihany koa ao anatin'izany lalao rehetrarehetra zany. L'autobet dia manolotra amantsika ny multitirage comme 1,4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny iray, amin'ny telo, amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Fa ihany en bet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra ry Ary ianao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Miomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto panafricain vaovao atolotry Bet 261. Sambatra ry sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ery. Zanam-pandarina fana kosa dia ny l'autobet no arahantsika amin'izao fotoana izao reto ny police de jeu izay nanotrona tamin'ity androany ity nampanantena fangarahana ho antsika ndao avy-hatrany dia ho arahana ny voka-dalao. Tamin'ny raiky amby folo ora maraina dia nahitana ny 28 9 47 50 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 45 11 37 50 ireo tsapaka tamin'ny telo ry zareo 45 29 20 42 aliny tamin'ny dimy ora hariva 42 20 13 9 zao antsika dia anaraka ny 535 izay nahitana ny tarehimarika 15 et 30 2 12 27 amarana ny fandarana risika nefany alohan'izay dia aleo tsindriko maromana kokoa mikasika ny African Millions izay lalao ho atomboka antsika amin'ny sabotsy io avy-zao ny fisariana voalohany efa afaka milalao nefa ianareo na eny amin'ny tranokala site web Bet 261 na eny amin'ny toeram-panjarana ny point de vente izany 5,2 ariary monja ny tapakila anankiray fidio ireo tarehimarika 10 amin'ny
dimapolo raika hatramin'ny dimapolo raha hitanareo ny dimy dia azonareo ilay vola mitetina hatramin'ny 340 millions d'ariary zay fampanantenany bet 261 ho anareo amin'ity sabotsy ity dia ny rarina dovaka itsika ty Madagasikara le izy mba hitodina ty amintsika indray izany vola be zany fa tena zany zao mino ilaintsika rehetrarehetra izany rapitso mbola manafandarina ihany tsika iaraka eto amin'ity fotoana ity manao velomanareo ny tenako ho amin'ny rapitso indray veloma tompoko. Arenao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Niomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto pan-africain vaovao atolotry bet 261.